Manolotra ny arahaba tompoko. Foana ny fampitandremana ny amin'ny fisian'ny alin-drano vaventy fa na izany na tsy izany aza dia entanina mba ho mailo hatrany ny mpiandriaka rehefa mivoaka ny ranomasina aty amin'ny morontsiraka atsimo sy morontsiraka atsinanan'i Madagasikara satria mety mbola hanonja be ny ranomasina. Raha ny toetry ny andro ankapobeny aty an-tanety indray tazantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao fa mamaritra ny toetry ny andro aloha ny tsikon'ny varatra aza. Araka izany dia mitoetra hatrany aloha ny andro saika manopy volon'andro ririnina. Mitoetra ihany koa ny orana malefaka aty amin'ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mihazo an'i Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia ary ny any Sava, miitatra hatraty Vatovavy Fitovinany, atsimo atsinanana moa dia mandrahona na manjombona, mety arahana erikerika manify hatrany eny antsefatsefany eny. Raha ny vinan'ny maripana indray tsy misy fiovana aloha raha ho amin'ny rahampitso fa manomboka ny zoma ho avy izao kosa dia hiakatra tsikelikely ny maripana mankany amin'ny faran'ny herinandro saiky manerana an'i Madagasikara mihitsy. Ho an'ny afovoan-tany aza moa dia mety ho tafiakatra hatramin'ny 24 na 25 degre any amin'ny faran'ny herinandro. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinantetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Mahazo orana somary miatoato ny aty amin'ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Mihazo an'i Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, Sava, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana dia mandrahona na manjombona. Mety hisy ihany ny erikerika manify eny antsefatsefany eny. Ny faritra sisa rehetra ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa any amin'ny faritr'i Bongolava, Menabe ary Melaky dia andrahona ny vao maraina fa misava ihany izany rehefa misandratr'andro. Mety ho lalovana orana tandrifin-drahona mihitsy aza moa indraindray aty amin'ny morontsiraky ny faritr'i Melaky. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray, Mitohy hatrany ny orana somary miatoato aty amin'ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mihazo an'Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, Sava ary Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana moa dia mandrahona na manjombona, mety arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny. Ny faritra sisa rehetra ho maina ny andro amin'ny ankapobeny raha toa ka tombanana hiverina andrahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany sy ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Mety hisy tandrifin-drahona handalo ihany moa indraindray any amin'ny manodidina ny Analalava. Raha ny vinan'ny maripana indray dia manainga hatrany amin'ny 32 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, 31 degre any Betsiboka sy Boeny. Eo amin'ny 20 na 21 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Tazantsika amin'izao moa ny maripana ambany indrindra eo amin'ny 9 degre any Vakinankaratra. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ny zoma indray ary dia mbola mitoetra hatrany aloha ny tsikon'ny varatra aza na dia malefaka aza izany. Mitohy hatrany izany aloha ny orana any amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany kosa dia mandrahona na mandrahona mitsitokotoko kely ihany ny herijika, mety hisiana erikerika manify. Hisy tandrifin-drahona handalo ihany koa aty amin'ny manodidina ny Sambirano raha saika ho maina ny faritra sisa rehetra fa ny any amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany iny no tombanana hiverina andrahona ny amin'ny takariva na ny alina. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana firy raha noharina ny alakamisy fa eo amin'ny 8 ka hatramin'ny 23 degre ny maripana ho an'ny afovoan-tany, 18 ka hatramin'ny 26 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary tafiakatra 28 ka hatramin'ny 31 na 32 degre kosa any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Andao hofaranana ny vinantetry ny andro amin'ny sabotsy ary dia mihamalefaka aloha ny tsiokan'ny varatra aza. Na izany na tsy izany, mety mbola hitoetra hatrany ny orana aty amin'ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany mihazo ny faritra avaratra kosa dia mandrahona na mandrahona mitsitokotoko. Mety hisy tandrifin-drahona miserana ihany ny aty amin'ny manodidina ny Sambirano. Torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny faritr'i Melaky. Mihamaina kosa ny andro any amin'ny faritra sisa rehetra. Raha mahakasika ny maripana indray, tazantsika amin'izao fa misy fiakarany ny maripana, indrindra moa ho an'ny afovoan-tany. Manodidina eo amin'ny 23 na 24 degre izao ny maripana ambony indrindra. Eo amin'ny 8 ka hatramin'ny 11 degre kosa ny maripana ambany indrindra. Any amin'ny manodidina ny faritr'i Sofia iny, izany hoe any Antsohihy, Port Bergé ary Mampikony moa dia mananika hatrany amin'ny 32 degre ny maripana ambony indrindra. Tsy ho latsa-danjan'izay ny any Morondava, Maevatanàna ary Mahajanga fa eo amin'ny 31 na 32 degre ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray ary ny vinantetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.